Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao alina izao. Tantara indray miaina mitondra ny lohateny hoe Amboaran'ny resy. Nosoratan'i Lota Rafalimanana. Ireo mpilalao, Louise, Sylvia, Alain ary Jacquies. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Aza manao an'izay hampiakatra ny tambaviko eo ianao ry Mathias a! Anareo ange ity hotely ity e! Tsy hitako mihitsy izay olana fa mikomandy fotsiny ianao dia izay. Ampio rangahy ireto revy ireto ô! Ha? Tsy mety akia izany fa be deo indray nge aho e! Tsy mety amin'ireo olona ary, ha? Sady ireo aza tsy lany dia ho ampiana sahady. Tsy miraharaha an'izany ary Kiala Mathias a! Andray. Ny fantatro dia mila ampiana ireto revy ireto. Rehefa sarotra be aminao le mikomandy fotsiny dia avohay izany ny saosy misy any dia ampio dimy ireto bex ireto. Vaika! Mika, efa lany tamin'ireo daholo ange ny vola taty e! Oka moa izay ry Mika fa aza manao be loha ohatran'io a! Sady ianao ange efa mamo be e! Tsy mahalala teny gasy e! Mika, maninona ary no manao an'izany? Tsy miraharaha an'izany eo aho fa ny fantatro dia mila miampy dimy ireto revy ireto. Andriamanitro. Claude e! Claude! Ampio dimy indray lesy le revy a! Le entina kokoa ataovy maromaro fa ty zanaky ny depiote mandoa vola rehetra rehetra. Mika a! Ny vola taty nge ho ahy efa lany daholo e! Ianao ty tena mafy loha mihitsy ka! Ka irevy tsika e! Tsy hitako koa anie izay mampiverina anareo amin'izany eo e! Ampafirin'ny tavangy ato amin'ity bar anareo ity nefa izay nomandiko teo izay a! Manarano fotsiny ny vera angamba hoe miaraka amin'ny zanaky ny tompon'ny hotely goavana eto nefa mbola mihafihafy amin'ny revy ihany ilay bandy. Ohatran'ny tsy norme kosa izany a! Mandreraka koa ty orana tsy misy fitsaharana ity ka. Le asa kely ao an-tokotany aho zao tokony vitaina nefa tsy maintsy atsahatra indray. Marina raha tsy ho dedan'ny paty indray rahampitso raha mbola hita mivangongo eo ihany ireo tavoahangy be dia be ireo. Efa folo hafatra mihitsy izy tamin'ny maraina fa mila tafiditra ao anaty camion daholo ireo gazo ireo alohan'ny hatongavana. Iza koa ary izany? Ary sary fisaina ingahy rainy a! Ty miantso ty sahady ny alarme ery. Allo patron! Ilay asa nafaranao tamin'ny maraina ve? Aza manahy ianao f'efa ho vita iny ka! Izany ve? Le Toyota gris? Dia tena tsy maintsy hoe amboarina izao alina izao mihitsy ve izany patron a? Eny ary e! Aza matahotra ianao fa vitaiko io. Ok pata! Henjana indray izany baikon'i Paty izany. Amboarina izao alina izao indray hono ilay fiara fa hoentiny any Antananarivo rahampitso. Inona moa izany fa aleo alaina ny lakile dia amboarina ko. Oay! Fa tsy Mathias ve iny lasa niretina nivoaka iny e? Ary ho aiza amin'ity oram-be mivatravatra ity moa? Aleo enjehina any mihitsy iny aloha ka. Mathias a! Mathias! Andraso vetivety aloha fa inona ity maimaika be ity e? Oay! Hay ve mahery ihany e! Ahoana? Hay ve ndry mbola ato foana e? Heveriko f'efa any an-tranonareo ange ndry izao e! Efa saika hody mihitsy aho fa mbola niandry ny sitrapon'i Mika aho e! Raha tsy izany aho efa ela no tafody. Ary inona aloha no nampiretina an-dry hivoaka teo e? Nanondrana tao indray angaha Ramika? Aha! Mika anao moa ve oviana no tsy hanondrana? Naleoko nivoaka mihitsy fa leo be aho. Efa mamo be izany ilay adala o! Tahaka ny inona? Efa mamo be tsy mahazaka tena nefa mbola midongizina ao ambody tavoahangy ao ihany. Fa ho aiza aloha izany ndry ity e? Andeha hody aho fa heverin'ny lahy fa ho aiza indray io e? Andeha hody amin'ity oram-be ity ve? Ie. Eny aminao nefa tsy misy na dia elo kely akory aza mba atao fiarovana. Ka tsy maintsy mody ary mahery aho. Tsy afaka hijanona aty amin'ny hotely mihitsy aho fa miandry ahy mamanay any an-trano. Maizina sy mangingina be nge any anaty anjavidy any ry Mathias e! Sao dia adinondry ara fa aty ambanivohitra anie isika fa tsy any an-drenivohitra akory e! Aleo fa ateriko vetivety ndry fa tsy maninona e! Izany ve? Dia ahoana ny asanao? Tsy ho bedin'i papa eo indray ianao raha tonga tampoka eo izy nefa ianao tsy hitany eto. Tsisy atahoran-dry ny amin'izany fa haiko foana miresaka aminy e! Sady tsika ange handeha fiara e! Handeha fiara? Fiaran'i papa ve? Ieko. Nasain'i patron amboariko mantsy ilay fiara dia araraotintsika kely aloha. Hum. Tsy maninona fa aleo amin'izao ihany ry Mahery ka. Sao hahita raharahan'i papa eo indray ianao raha tonga tampoka eo. Tsisy an'izany re ry Mathias a! Ataoko ahoana ny hamela anao handeha irery amin'ny alina maizina sy oram-be mivatravatry ity? Andraso amboariko vetivety ilay fiara dia handeha tsika e! Tsy hisy folo minitra ange io dia vita fa tsy ela akory e! Eny ary e! Miandry an'ahy izany ko! Mba tsy be mpivezivezy indray tato amin'ny hotely tamin'ity herinandro ity a! Tsapako mangingina mihitsy ny tanàna fa tsy ohatran'ny mahazatra. Mety amiko ihany aloha izao e! Za va mba miasa milamina fa tsy be mpanirakiraka ohatran'ny isan'andro. Aiza ve ko, tsisy fitsaharana fa dia maniraka daholo izay te haniraka. Efa mankaleo mihitsy saingy atao ahoana moa e, arahana amin'onjy ireny fotsiny f'efa ato ny fivelomana. Aleo rangaha vitaina amin'izay ny fanasana an'ity fiara ity fa ela loatra. Ho atoandro eto ihany ny andro. Sady soa tonga eo ihany koa Monsieur Zozo, izay vao voamenomenona eto indray. Sady lasa sarotondrotony mihitsy ilay vazaha antitra iny hatramin'izay nahatongavan'i Mathias zanany izay a! Ah, zavatra tsy misy dikany aza dia efa mampitabataba ingahy ray. Manao ahoana ry ty ry Mahery a? Angiazo zao angaha ty daba sasan'lah ty? Hay ve Ramika e! Salama lesy a! Manasa an'ity daban'i Deby ity aloha fa ho any Antananarivo ingahy lehibe e! Hay! Ary angaha aloha ialahy ity natory tato tamin'ny alina e? K'za letsy mba gagako. Zao maraina izao vao manontany tena hoe angaha moa za tsy tokony any am-bovo amin'izao ora izao? Ka dizina loatra koa angamba ialahy alina dia najanon'i Mathias tato amin'ny hoteliko. Hitako sorisorena mihitsy mantsy izy omaly alina iny. Mandreraka koa nge letsy iny sipa iny e! Fa ahoana e? Tsy mahay afa-tsy ny manimba revy fotsiny ve letsy nen'lah? Ialahy vao manomboka tafiditra sy mahazo fafiny iny dia Ny azy zao hodihody zao foana ny asesiny. Ka tokony mba mahalala honina kosa ange nareo e! Fa tsy manao gana mahita rano ohatr'ireny. Le izy miseho masimasina be mihitsy letsy ny mahakamo aminy a! Raha tsy zanaka laibany aloha izy a! Efa ela no tena nadaboko tany mihitsy Ramahery a! Oay! Ty miantso ty mihitsy kala fa a! Avelako aloha lah a! Tena tsy miova mihitsy ny toe-tsain'ny bandy ka. Dia tsy miahotra kely akory lery miteny an'izany amiko. Raha mba fantatr'ialahy mantsy Ramika e! Angamba tsy niteny tamin'izany akory ialahy. Raha fantatr'ialahy ny tsiambarateloko ankoboniko hatramin'izay ela be izay. Eny e! Na dia tiako tokoa aza Mathias dia tsy maintsy nandefitra satria efa ialahy no tonga talohako. Tsy maintsy nampandefitra fitiavako aho satria efa izao ny safidin'i Mathias. Ialahy no efa noraisin'olon-tiana satria hain'ilahy ny nambabo ny fony tamin'izany. Izaho kosa na dia tia azy aza tsy maintsy mionona amin'ilay hoe namana ihany aloha satria efa lasan'ilahy moa izy ko. Tena hitako niova mihitsy Mantasoa tao anatin'izay roa taona izay ry mama a! Tsy ohatr'izao mihitsy taty tamin'izaho taty farany. Izany ve retsy? Niova ratsy sa niova tsara ny fahitan-dry azy? Lasa be trano be mihitsy aty fa tsy ohatran'ny taloha intsony. Amin'iny Andranomanadala iny izao a! Tena efa feno trano sy tamboho be daholo. Le étape tanety filalaovanay sy ry Mahery taloha iny koa izao efa voafefy tamboho avo be. Za moa akia tsy dia mba mahita an'izay any ivelany any fa dia ato an-trano ato ny androtokom-piainako. Tamin'ny telo taona lasa izao ny farany nivoahako tany. Hatramin'izay nazahoako an'ity aretina ity izay mantsy dia tsy mba maharaka an'izay zava-misy any ivelany any intsony aho e. Oay! Misy olona reto izany e! Jereo vetivety aloha. Andraso vetivety ary e! Oay! Fa tsy Mika ary ve io tazako mijoro eo am-bavahady io? Samba samba! Aleo vohaina haingana ka. Mandrosoa lesy Mika a! Sambasamba indray elah fa mankaty an-trano a! Tsy mila mandroso ihany akia izaho ry piso a! Eto ihany dia efa vita. Oay! Fa toa mamo be indray elah! Fa elah ty ve ry Mika tsy mba mieritreritra mihitsy a! Vao maraina io ve lesy elah dia efa mivembena ohatr'izao sahady? Mahalala menatr'olona fa aza dia manala baraka vatana ohatran'io Mika a! Io indray ndry fa hanomboka ry piso a! Isaky ny mba mifankahita ve rangahy dia tsy maintsy voamenomenona be foana le bandy. Manaotra aloha ireny zazakely ireny le olona a! Fa zao akia, omeo saosy kely any amin-dry ary aloha ny bandy fa tena. Hay angata-bola indray ianao mody mankaty an-trano ity! Tsy misy omena anao aty fa ndana miverina any. Sao dia heverinao fa banky ary aho ka ataonao fakana vola isak'izay mihetsika? Ry malala, aza manao an'izany kosa moa rangahy fa tena mbô tapaka mihitsy ange ilay bandy e. Miala tsiny aho fa tsy misy vola hozaraina amin'ny mpivaro-toaka aty amiko e. Tsy vola tsy tiana akory ny ahy ka hozaraina amin'izao mamo lava rehetra izao. He, aiza izany ny vavan'ity an? Zay koa anie tsy ho kikina ohatran'izao foana mandrakizay e! Tandremo fotsiny sao. Mba menatra koa re ry Mika a! Ianao tokony hanome ahy indray ve no hangata-dava amiko ohatr'izany? Aa sady efa leo an'ilay hangatahan-dava koa aho e! Isaky misokatra amiko ny vavanao dia mangataka foana fa tsy mba. Kay! Tonga Za aza mba adroadroana ohatran'izao fa tena Mbola aiza ny azo aty? Mika. Mbola voafelaka telo ity izay ah. Sa anao koa ve mamelaka ahy? Tsy ampahafiry izay zanaka dimy ty ka miseho mabilabila eo. Ameko faninefany. Nampoiziko. Dia vita mika hatramin'ny nikasi-tanana anao kosa ve? Tena efa mihoatra ny fefy kosa izany ataon'i Lery izany a! Tena tsy nampoiziko ry Mahery a! Mbola tsy nanao ahy ohatr'izany mihitsy izy raha tsy izao. Aleo fa ho teneniko mihitsy hoe fa tsy mety izay nataony izany ka. Indray mandeha ve ndry no tsy nanaiky ny sitrapony dia izao sahady no nanaovany an-dry? Tsia ry Mahery a! Aza miteny azy an'izany ialahy fa avelao ahy amin'izao. Sao hampiady anareo roa lahy eo indray izany. Fa nahoana kosa ry Mathias a? Heverin-dry fa tsy ho ataony fahazarana moa izany raha tsy ho tenenina mihitsy izy? Izaho mihitsy koa no adala e! Olona efa hita fa mamo nefa mbola nifamaliako teo ihany. Tsy mahagaga raha rena ny zava-nitranga. Diso aho e! Tokony nomeko azy fotsiny izay nilainy fa tsy nifamaly taminy aho. Fa angaha moa ndry andevony ka hoe tsy manaiky ny sitrapony dia ataony ohatr'izany e? Ka nentin'ny hatezerako koa aho omaly dia nahatafavoaka vava be taminy re ry Mahery a! Nahery loatra taminy angamba ny teny nataoko dia izay no nahatonga azy nahakasi-tanana ahy. Ka na izany aza ry Mathias a! Tsy tokony nanao an'izany mihitsy ilay ry n'inon'inona antony. Ah, fa mino aho fa tsy hamerina an'izany intsony izy ka. Mino aho fa noho izy mamo ihany no nahatonga azy nahavita an'ireny. Tena mampalahelo ahy mihitsy Mathias ity ka. Efa atao amin-dRamika aminy daholo izao rehetra izao nefa mbola mitapikitra eo ihany. Tia tokoa angaha ka na efa mihatra aman'aina aza dia hiaretana eo ihany e. Eny e, zara koa aza aloha mba nisy an'izao e. Zaho aho mba mahazo na dia sarintsarim-pitia fotsiny ihany aza. Zaho aho mba afaka mamihana ny sandriny ohatran'ireny tompony ireny ihany. Mba afaka manafosafo ny volony sy mamafa ny ranomasony koa aho amin'izao. Raha mba izao tokoa mantsy no tena izy a! Eh, manetsetra ihany lesy nahazo ny lahy tao Ramahery a! Zara ny lahy aza misy an'izao fa aleo tsy mitady ny tsy hita aloha. Mahery a! Toa tsy miteny intsony ianao fa maninona? Shh! Mandehandeha be loatra izany tananao izany fa mba. Oay! Azafady akia fa variana loatra koa aho. Azafady a! Efa mba misy fivoarana ihany ve izao fahasalamanao ato izao ry madama? Eh, ny omaly tsy miova ihany ity ry Mahery a! Hiraikitra eto am-pandriana eto mandrakizay mihitsy angamba aho tiako. Aza kivy ambony ihany aloha na dia izany aza e! Marina e! Manàna fanantenana fa ilainao be mihitsy izany amin'izao. Zava-poana ihany ange ny fihinananao an'ireto fanafody ireto raha tsy misy fanantenana ny ho sitrana akory aminao e! Misoko miadana eny ihany koa ny fahasalamana ka tokony tsy ho kivy mihitsy ianao. Marina ihany aloha izany teninao izany e! Aleo fa hiezaka ihany aho na dia sarotra aza izany. Fa mba antsoy kely aloha Mathias hikarakara an'ireto fanafodiko ireto ange ry Mahery a! Any an-jaridaina any angamba izy raha tsy diso aho. Ohatran'ny efa lasa nivoaka any ary izy teo a! Vao avy nifokofoko nitomany teo izy dia iny lasa nivoaka any iny. Nitomany? Hum. Nitomany ahoana koa? Niady indray angaha i Simika? Fa angaha tsy nitantara n'inon'inona taminao izy ka? Humm! Izy iny angaha dia tia mitantara amiko izay mahazo azy ihany e! Hay ve? Ny olona any ivelany any indray no tantarainy kokoa noho izaho reniny. Ka mety tsy te hampitombo ny adin-tsaina efa mahazo anao kosa angamba izy ko. Raha ny fahazahoako azy aloha dia nisy fifamaliana kely teo aminy sy Mika omaly. Mamy koa moa Ramika tamin'io dia nahavita nanao vava be sy nikasi-tanana azy mihitsy ko. Dia izay io mbola tsy levon'ny vavoniny hatramin'izao io. Hay ve nisy an'izany e? Hay efa tonga hatramin'izany mihitsy ny toetra ratsin'ilay Mika mikan-doza iny? Tsy vitan'izay manararaotra ny fahatsoran-janako fa mbola mikasi-tanana ihany koa. Ratsy nalemy teto am-pandriana teto aho aloha! Asa angamba izay nanaovako an'iny. Ka tokony teneninareo mafy mihitsy koa ange Mika e! Ataon'ilay re fahazarana izany raha avelavela fotsiny amin'izao. Mathias koa no tena adala e! Olona efa hita fa manao tsinontsinona mbola hitapikirana eo ihany. Manoatra ny hoe tsy misy lehilahy afa-tsiny eto ambonin'ny tany. Fa amboary kely anie ity fanafodiko ity ry Mahery azafady e! Zara aza mba eo ianao. Ireto pile ireto ve izany? Dia atao ahoana ireto? Maka iray amin'ireo ianao a, dia atao anaty vera misy rano fotsiny ka. Ahay e! Anankiray ihany moa izy teo? Aa, iray ihany ka! Lasa poizina mahafaty indray mantsy raha mihoatra an'izay. Sady mahafaty haingana be mihitsy satria raha vao tsy mahazo fitsaboana ao anatin'ny ora iray monja dia mampamangy avy hatrany. Izany ve? Aa! Hay henjana be ohatr'izany izy ity raha vao tsy mitandrina. Eny ary e! Aleo fa hiezaka handamina ny fotoana ka dia tonga any ary hariva. Merci akia piso a! Dia miandry an-dry ato an-trano foana aho zany anio tolakandro a! Amin'ny telo any ho any aho vao mety ho tonga any fa mbola misy alehako kely izao. Manantena kosa fa tsy endrika motomototra be intsony no tsenaiko aty avy eo a! Efa tsy tezitra intsony aho ka. Ny fandraisako an'ity antsonao ity no ela dia nisinda avokoa ny sorisoriko rehetra. Dia izay izany a! Dia miandry an-dry ato aho a! Ok! Avelao amin'izay aho ry Mika ka! Ho maizina eto ihany ny andro nefa ianao tsy hanatitra akory. Io indray ndry fa ny mba revy ry Mathias. Tsika ary zao vao hanomboka hifandamoriko o dia ahoana sahady ary ndry? Aa, efa ampy kosa izay ny androany ry Mika a! Amin'ny manaraka indray tohizana fa inona ary ity tamana be ity? Ny bandy ve rangaha vao hanomboka haka fafiny dia nareo kosa hody sahady a! Maninona raha mba mijanona aty mihitsy aloha ndry androany alina e? Oh ry Mika a! Fa nanomboka oviana indray ary no nisy an'izany e? Tsy mety izany fa avelao aho hody. Androany alina fotsiny akia fa aza manao an'io ndry a! Milamina be mihitsy ato Ambovo rehefa amin'ny alina fa aza matahotra ndry e! Omeo ahy io findaiko io handehanako fa ho alina ihany ny andro ka! Tsy te ho tratra alina any anaty kesika any aho. Dia tsy hijanona mihitsy izany ndry? Aza mirediredy eo re ry Mika a! Manofy atoandro ianao raha izany antenainao hatory aty. Tsy hitako koa nge ze mahamaimaika anlah amzany e! Misy fotoanany ny zava-drehetra fa aza maika. Ssss! Nanakory rangahy mahazo any fa tsisy manambitamby eo a! Hum, mandehana dia aza miverina tsony. Andray dia tezitra amiko indray ve Ah, ka tokony ho faly indray aho zany aminao an? Andray. Mangata-javatra izay aho tsy omenareo. Mba mila fitiavana kely indray le bandy. Mbola tsy mahazo ihany. Leo be aho rangaha. Andray. Anarany fotsiny mba manana joba nefa tsy mitovy amin'ny tsy manana ihany. Ka isika kosa ange ry Mika mbola tsy vita n'inon'inona akory e. Tsy ho tsiniko kosa angamba raha. Ka tsy matoky ahy mihitsy anie ianao raha izany e. Tsy tia ahy akory rangahy ianao raha tsorina ny resaka a. Za fotsiny lany andro mifanjohinjohy aminao eto. Andray kosa ry Mika. Hitako. Dia izany kosa ve ny fandraisanao ahy? Dia sahinao ve milaza fa tsy tia anao aho na dia. Ka porofoy ary e, an! Ary angaha izy ity vitan'ny vava fotsiny hoe tiako ianao dia zay? Ka za kosa ange mbola. Aa, lasa rangahy ianao miala any fa manorisory fotsiny ny fahitana anao eto a! Tsy mila resaka lava be aho fa raha tena tia ahy tokoa ianao a, dia tokony hanaiky an'izay lazaiko. Raha tsy izany kosa dia jerenao, malalaka be io varavarana io. Eny ary e! Andeha satria tsy afaka hanatanteraka sahady ny sitraponao na dia tia anao tokoa aza. Veloma ianao. Ee, ndana mahazo fa zay tsy hanozona. Dia gaga aminao ity mihitsy aho ry Mathias ka! Tsy misy afa-tsy fahoriana ny tangosanao amin'i Micky iny nefa maninona ianao mbola mikiry hifikitra aminy ihany e? Ka tiako ange izy ry Mahery e! Sarotra amiko izany hisaraka aminy izany. Eny e! Tia azy tokoa ianao nefa tsy tsapany akory izany. Fitia tsy mifamaly mihitsy ange ny anareo e! Te hanao izay fomba hampifaly azy mihitsy aho ry Mahery saingy. Ka tsy ianao intsony no tokony hanao an'izany re ry Mathias a! Maneho ny fitiavanao aminy fotsiny ny anjaranao dia izay. Anjarany ny mandray sy mamaly avy eo. Raha tia anao tokoa moa izy. Mbola tsy ampy tokoa angamba ireny nataoko ireny matoa mbola tsy tsapany hatramin'izao an! Aa! Tokony haneho misimisy kokoa aho izany fa tiako izy e! Atambatro ny heriko rehetra mba hanaporofoko aminy izay tena ato am-poko. Izay. Ka tsy ho tsapany n'oviana n'oviana mihitsy ange izany satria tsy tia anao izy e! Hum! Ny mahery koa osy! Tsaratsara aminao an! Miala aminy tsikelikely dia mbola tsy lasa lavitra ny fiarahanareo. Tsy misy afa-tsy ratra ny azonao jinjaina ny fiarahana aminy. Tsy anao tokoa ny lelo ka hainao tsara miteny hoe ahisino a! Minia mikipy ny mahavoa anao ry Mathias a! Tsarovy nefa fa raha mikipy ianao a, dia tsy hahita afa-tsy haizina ny masonao. Raha mihiratra segondra vitsy fotsiny nefa ianao dia ho hitanao fa mbola misy tokoa ny tontolo ahafahanao mitady fiadanam-po. Aa, tsy azoko izay tianao ambara e! Tiako ange hoa Mika ry Mahery e! Tiako izy! Ary tokony ho tia ahy koa! Tsy misy afa-tsy izay ny hasambarako! Tsisy an'izany re ry Mathias a! Aa, ka nenà izany e! Mbola misy olona vonona hanolotra fahasambarana ho anao eto saingy hodianao tsy jerena fotsiny. Vao mainka tsy mazava amiko. Aa, tsy misy olona afaka hahasambatra afa-tsy Mika saingy. Misy tokoa ka! Misy! Mivezivezy eo ambany masonao eo foana izy saingy tsy hitanao. Mahery a! Tsory amiko mihitsy izay tianao ambara ka! Tena tsy takatrao mihitsy ve sa inianao tsy fantarina tsotr'izao ry Mathias e? Dia tsy hitanao mihitsy ve fa. Fa maninona? Mathias a! Inona foana? Tia anao aho. An? Mahery, fa mivazivazy ve ianao sa. Sanatria kosa ry Mathias a! Efa ela dia ela ange no nitsirian'izany tato am-poko saingy efa lasan'ny hafa moa ianao ka nangina aho e! Ary ianao koa ve ry Mathias mba tia ahy sa. Tsy nampoiziko. Aiza izany no mahatonga anao manery ahy mafy hisaraka amin'i Mika? Manonofy atoandro ianao raha izany. Aleteo tsara ao anatin'ny sainao fa tsy hiaraka aminao mandrakizay izany mihitsy aho. Sao dia adinonao koa ary fa mpiasa ange ianao ato e! Nga za voaozona ka hiaraka amin'izay mpiasa kely aty ambany aty? Adala angaha ty? Andraso aloha ry Mba ianao Mathias a! andehanako e! Manafintohana ato. Io efa nataoko io ny fanafodinao ry mama a! Andeha ho any amin'ny efitranoko amin'izay aho fa marary be koa izany lohako izany ka. Fa inona mihitsy ary ity mahazo an-dry androany ity e? Tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy ndry androany fa misy inona e? Tsy misy n'inon'inona akory ka. Mila matory kely fotsiny aho izao fa marary be ny lohako. Aza anafenan-dry mihitsy ary Mathiasy a! Efa tanora talohan-dry anie aho e! Aza miezaka manafina amiko mihitsy fa tsy mahasoa an-dry izany e! Fantatro anie fa manana olana amin'i Mika indray ndry e! Ny vavan-dry fotsiny no andrasako hivaky an'izany amiko. Aa! Tsy Mika akory no naninona ahy fa. Fa iza? Efa notantarain'i Mahery tamiko daholo anie ny adiadinareo sy Mika ireny e! Aza mamoron-dainga amiko mihitsy ndry a! Le Mahery Mahery iny mihitsy ry mama no tena mahasosotra. Ny ataon'i Mika aza efa tsy hita izay hanaovana azy nefa izy koa mbola manampy trotraka. Tsy azoko. Fa nanao inona ndry koa Mahery? Tsy izy ary no tena. Manafintohina ahy iny ry mama a! Izy no heveriko hanirina indray no toa vao mainka mampivandravandra. Fa naninona anefa izy e? Tantarao amiko. Hum! Tia ahy hono anie izy e! Maninona? Hum! I Mahery ve no nilaza an'izany tamin-dry? Hum! Dia ahoana no navalin-dry azy? Fa inona indray moa no tadiavinareo havaliko azy eo e? Nomeko azy ny hafatra sahaza azy fa manafintohina loatra. Tsy mba nifampikasokasoka tamin'iny mihitsy aho raha nampoiziko hoe hisy an'izany tany an-tsainy tany. Tsy tokony nanao teny mahery tamin'izany kosa ndry na izany aza e! Mety tena tia an-dry tokoa anie Mahery matoa. Mpiasa antsika ange Mahery ry Mamy e! Ataoko ahoana ny fiaraka aminy na dia lany henatra aza aho? Sady efa fantany izao fa efa miaraka amin'i Mika nefa mbola sahany kaotiana ihany. Shh! Izany ve dia tsy tokony hatezitra aminareo? Tena tsy nampoiziko ry Mathiasy a! Tsy mety mino mihitsy ny foko hoe ianao tokoa ilay niresaka tamiko omaly iny. Tsy nampoiziko hoe ianao no nahavita niteny toy ireny tamiko. Nametraka ratra lalina tao am-poko iny teninao farany iny. Teny izay tsy neritreretiko tononina molotrao akory nefa vitanao ny nilaza azy tamiko. Tsy zakako iny ka. Fitiavana no nitoriana nefa teny maharary sy fankahalana ny setriny. Eny e, marina aloha ny azy e. Za koa no adala mitomany randrana tsy sahaza ny tena. Tsy hijanona eto intsony aho ka. Hiala lavitra an'ity toerana feno fahadisoam-panantenana ity aho. Menatra amin'i Mathias aho. Tsy te hifanatri-tava aminy akory aho na dia iray segondra aza. Hamarana an'ity volana iray ity sisa aho dia handeha ary tsy hiverina aty intsony mandrakizay. Mampitatra ny fery efa mahazo ahy ny fijanonako eto amin'ity tanàna ity. Ataoko veloma tanteraka Matasoa fa hiverina amin'ny Mananjary mahery sy ny fo maratrany. Any indray aho mitsabo azy tsikelikely na dia fantatro aza fa sarotra izany. Io indray ndry ry Nathalie fa hidongitongy a! Za anie hoa mbola tsisy kandry zao e! Mbola kikina be mihitsy tsika amizao a! Ss, aiza kosa akia? Eny ary e! Ao fa hiezaka ny haka any amin'i Mathias ihany aloha raha mahazo e! Fa, fa zao tokoa akia! Tongava ndry aty androany alina dia ee, mazava ho azy akia! Ohatran'ireny tamin'ny sabotsy ireny ihany ka! Hum! Mathias ve? Calme fotsiny ndry, tsisy fantany ny amin'izany. Sady na fantany koa aza rangahy tsy rarahako ah! Ok akia, dia miandry an-dry ato ah! Hum! Ie, dia rehefa avy eo izany, bisous mipoaka be! Hay moa izany no tena marina? Oay letia e! Fa ahoana koa ary ity tsy mahalala fomba ity? Tss! Maninona raha mandondona aloha vao miditra fa tsy. Iza ilay vehivavy niresaka taminao teo? Valio aho fa aza mihanahana eo ianao e! Sao dia mba marary aloha ianao ity e! Efa hitanao fa za rery no ato ka vehivavy iza ary no tadiavinao hiresaka amiko eo? Hay! Za indray izany no adala aminao? Omeo ahy ity telephone ity! Oay letia e! Fa lasa adala ary ve ity sipa ity sa ahoana e? Tsy ataoko vitavita mora kosa raha simba teo iny ah! Deux millions plus daroka dia efa miteny aho zay ah! Hum! Io, jereo tsara. Izy ity Nathalie ity. Aza mandainga amiko fa reko daholo ny resakareo teo a! Ka efa renao izy izany ka mbola anontaniana ihany? Mika, dia tsy mihambahamba akory ianao miteny an'izany eto imasoko? Ka lazainao fa renao ny resakay teo, nefa ianao mbola manontany ihany ko! Tsy azoko mihitsy. Tsy tokony hanontany intsony ianao fa efa fantatrao izany ny marina e! Ay! Mika, sao dia tsy rariny intsony kosa e! Inona no tsy rariny? Ianao izany dia tsy mahay afa-tsy ny mankarary ahy foana. Fa nahoana ary Mika? Nahoana no ampijaliana foana? Na dia... Oay, tia miantso ity sahady Nathalie. Aa, aleo aloha ianao mandeha mihitsy, amin'ny manaraka miverina. Sao ho tratrany ato koa ianao ka hanahirana fa hum, andao mihitsy, lasa ianao mivoaka ka. Tiako aina ianao ry Mika e. Tsy tsapanao mihitsy ve izany sa inianao tsy fantarina tsotra izao fotsiny e? Zay ara ho aly efa nolazaiko. Efa zany ao ambavahady eo zany Nathalie. Aa, aleo mihitsy ianao mandeha ry Mathias ka. Andao. Aty ambadiky ny trano lalana. Aoka izay sombinay ka. Aoka izay ny ranomaso fa harary eo koa ny ndry e. Amboary ny saina fa lehilahy iray ve dia atao hampahory fo ohatr'izao e. Avelao ahy hitomany ry mama. Aza mampangina ahy akory fa avelao ahy amin'izao. Tsy tsapanao mihitsy ny hirifiry iainako amin'izao ka mora aminao miteny an'izany. Eny e, tsy tsapako tokoa izay tsapanao, nefa tsapako fa tsara kokoa ny mampionon-tena noho izao ataonao izao. Raha lehilahy iray no tsy tia ry Mathiasy, ny tontolo koa batavy e! Tsy voangaly akory ndry ka ho faty ankazo tokana. Mijaly aho ry mama a! Tsisy maminy amiko intsony ny fiainana. Fa nahoan'i Mika no mampahory ahy ohatr'izao ry mama? Tiako ange i Mika e! Maninona izy no tsy tia ahy? Ny fanekena ny zava-misy ihany no fanafody tsara indrindra ry Mathiasy a! Aza maniry ny ho tiavina izany ianao fa miteraka areti-mikiky ho anao fotsiny izany. Mahazo mitia izay tianao ho tiavina ianao, nefa kosa tsy manan-jo hanery ny hafa ho tia anao. Ndeha ho any amin'ny efitranoko aho aloha ka. Amboariko vetivety ny fanafodinao dia handeha aho. Mahonena loatra ity zanako ity ka. Manahy mihitsy aho sao hifaran'ny famoizam-po izao alahelo lalina mandifotra azy izao. Andriamanitra ô, aza misy anie izany. Ory Mathiasy a! Narotsaky ndry ato anaty vera ato daholo angaha ilay pile anankiroa teo? Oay, eny tokoa. Tena voarotsaka ao daholo ilay izy. Ory lanitra ô! Fa ny hahafaty ahy mihitsy ve no tadiavin-dry ity e? Soa ihany aho fa mbola tsy nisotro fa raha tsy izany angamba dia tsy haiko intsony izay nitranga teto. Tena tsy mandray ny antsoko mihitsy Mika. Efa impiry aho izay no namerina niantso azy nefa tsy mamaly ahy mihitsy izy. Ny hafatra rehetra nalefako koa tsy asiany setriny na iray aza. Tsy asiany sira intsony mihitsy ny momba ahy rehefa nahita an'iny vehivavy iny izy e. Tena tsy rarahiny intsony mihitsy ny fisiako. Mahatsapa ho irery tanteraka aho. Toa tsy misy miraharaha intsony izay olona nitiaviko rehetra. Fa na mahery koa aza dia lasa manjary mihatakataka amiko foana hatramin'iny andro nandavako ny fitiavany iny. Tsy miresaka amiko intsony izy fa lasa mandosindositra izany foana isaky ny mahita ahy. Eh, dia noho ireny teny nataoko tamin'ireny tokoa ve no nampiova azy ohatr'izany? Eny e, rariny izy raha malahelo. Rariny izy raha tezitra amiko fa nahery loatra ny teny nasetriko ny fitiavany. Aleteo tsara ao anatin'ny sainao fa tsy hiaraka aminao mandrakizay izany mihitsy aho. Sao dia adinonao koa ary fa mpiasa ange ianao ny ato e! Fa angaha za voaozona ka hiaraka amin'izay mpiasa kely aty ambany aty? Ohatry ny nanenina ihany aho tamin'ireny teniko tamin'ireny ka. Tokony mba nieritreritra kely ihany aho aloha vao namaly azy ohatr'ireny. Izao manjary manenjika andro aman'alina ny eritreritro. Fantatro fa tsy nety ny nataoko nefa tsy hitako izay fomba anehoana aminy fa nanenina tamin'ny vava nataoko aho. Izaho koa nefa tsapako fa mbola mila azy. Toa efa zatra azy koa aho ka manjary tsy mahazo aina mihitsy raha vao tsy eo izy. Izy ihany no mba fitarainako rehefa sendra olana toy izao aho. Izy no mba manambitamby sy mampahery ahy rehefa malahelo sy mitady ho kivy iny aho. Izy koa no mba mamafa ny ranomasoko rehefa mampijaly ahy ohatr'izao Mika. Na dia miezaky ny tsy miraharaha aza aho dia tsapako foana hoe mandona ny foko mihitsy ny tsy firaharahiany ahy ohatr'izao. Toa mankarary ny foko koa ny mahita azy miondrika tsy mahatraka akory isaky ny mifanena izay. Ah! Toa te hahita azy indray aho izany ka. Mba marina mafy raha vao isa intsony ireto antson'i Mathias tsy voaray ireto a! Miantso ahy foana izany kala nandritra an'izay herinandro izay na dia tsy namaly aza aho. Ny sms, ny hafatra miafina moa amin'izany efa tsy lazaina intsony. Toa sady mampihomehy no mampalahelo ity iziko. Dia hiandry an'i Paoly eo tokoa ianao raha za no andrasanao hamaly anao eo ko. Mba miseho mamilafila ery kay malaky midradradradra ihany rehefa tsy rarahiana. Tsy ampahafirin'izay zanaky ny debaka mba miseho milaitsa. Aleo adaboka any mihitsy rangaha fa mandreraka be ah. Sady tsy hira no tsy hanao tsianjery fa manamaro isa fotsiny eto. Hum. Nathalie indray aloha ny saribakoliko manomboka eto. Hum. Milay ihany koa aloha Nathalie e. Tsy dia mifankaiza aloha izy roa raha ny tarehy sy ny bika no jerena. Fa kiala tonga dia samy milalao avy hatrany fa tsy masera be ohatran'ny ry Mathias. Amin'ilay ilavako azy tsara. Fa na izany aza aloha, he, tsisy miala maina izany eto ry Mathias a! Raha Mika indray tsy miala eo izany raha tsy azony ny anjarany. Rehefa tsy hanome moramora kiala dia ho avy haka an-keriny hafa miala tsiny. Aiza ve ko hoe hiala maina ohatry ny mpandevona alika eto fotsiny lah ry Mika? Tsy hanaiky an'izany kosa aloha aho e! Dia ahoana lty ry Mika? Toa mirevy solo be indray nareo izany fa aiza ny ankizy e? Hay ve Ramahery ity e! Izao letsy e! Izao mirevirevy faraparany eto an-tanàna izao. Faraparany? Fa faraparany ahoana koa e? Fa ho aiza izany nareo no hoe. Mety hiakatra any Tana any letsy ny tenanay Radem a! Dia asiana veloma kely ohatran'izao ihany aloha alohan'ny hialana. Hay, mitovy ihany izany tsika mitsam ko. Ahoana? Eo am-panomanana ny diako rahampitso koa ange za io e. Fa ho aiza letsy ialahy? Mba handeha hody amin'izay aho letsy fa efa ela ihany izay nijanonana taty izay a. Avelako tanteraka mihitsy aloha Matasoa fa any Mananjary indray aho no hitady lalana. Zay kosa ka. Vita ireto. Ary aleo apetraka etsy an-tongo-pandriana etsy amin'izay mba mora raisina fotsiny rahampitso e. Efa miandry ahy koa izay ry zalahy mpiambina fa aleo midina any amin'izay. Anio alina koa izany sisa ny farany hiambenako an'ity hotely ity fa hanainga vao maraina aho. Mahery ô, fa angaha ianao tsy miambina androany alina? Dry, fa maninona aty koa ianao e? Mitady anao ako. Mitady ahy? Miala tsiny fa efa raikitra ny fiambenana aho androany alina ka. Eny e, fantatro izany fa mba mangataka dimy minitra aminao fotsiny aho. Inona anefa ny ilainao e? Mahery a, be dia be ny resaka tiako atao aminao nefa ianao tsy mety mihaino ahy mihitsy. Mandositra ahy foana ianao isaky ny mifanena isika. Mbola tezitra amiko foana angaha ianao? Hamaly an'izany ve ny tadiavanao ahy? Tsy misy tokony hitezerako aminao na dia kely akory aza e! Ianao no mety tezitra amiko fa raha izaho manokana aloha. Mandainga ianao ry Mahery a! Tsy ho toy izao mihitsy ny fihetsikao amiko raha madio amiko tokoa ny fonao. Fa manenina anao ny fihetsiko e! Zaoko? Fihetsiky ny mpiasa manenjika asa sy fotoana izao fa aza atao mahagaga anao. Tsy manana fotoana ho laniana intsony aho fa sao hovidiako lafo aoriana kely ao e! Hum, dia milaza fa tsy manana fotoana hiresahana amiko intsony koa ianao ankehitriny? Nanomboka oviana indray ianao no tsy nanam-potoana nefa. Nanomboka tamin'ny fotoana nampahafantarana ahy fa mpiasa aho ka tsy tokony hihoatra amin'ny maha mpiasa ahy ny ataoko rehetra. Mahery a! Mifona aho raha nandratra anao tokoa ireny teniko ireny. Aza itezeranao intsony aho fa tsy zakako ka. Ka za ange hoa tsy tezitra e! Mbola mila anao aho ry Mahery a! Mbola mila anao ny fiainako. Efa fantatro izany ka. Samy mila ahy daholo nareo mianakavy. Nefa miala tsiny aho fa. Mahery a! Rehefa tena nieritreritra aho dia. Misy olona tonga izany fa avelako aloha ianao. Tena hitako tsy faly amiko mihitsy Mahery. Niova be daholo na ny firesany na ny fihetsiny. Milaza fa tsy tezitra amiko izy nefa tsapako fa tsy faly amiko ihany koa. Tsy tazako eny aminy intsony ilay naha-mahery azy hatramin'izay. Lasa malomaloka sy manjombonjombona izany foana izy. Fantatro fa mbola misy alahelo any aminy any fa tsy tiany aseho mivantana amiko fotsiny e. Ohatran'ny misy zavatra atahorany izany aty amiko fa na ny mijery ny endriko aza tsy vitany akory. Hum, nahoana ary ihany tsy tonga dia nanaiky ny fitiavany tamin'iny hariva iny e? Jamba araka ny tenin'i Mahery tokoa angamba tamin'ireny. Tsy nahavita nandinika kely akory fa avy dia nentim-po fotsiny. Izaho vao manomboka mihiratra ny masoko nefa efa tara loatra. Efa rendrika tanteraka aho vao nahatsiaro fa hay nisy sambo naniry ny hamonjy ahy teo anilako hatramin'izay. Oay, iza koa izany? Fa angaha moa Papa tsy any an-tanà indray izao e? Papa angaha izany? Aleo jereko mihitsy ka. Oay, fa toa i Mika, fa inona no ataonao aty? Avelao aloha hiditra mihitsy fa tsy vita eto am-baravarana ity resaka ity e. Fa inona hoa no ataonao aty? Dia ahoana koa ny fomba nidiranao tato? Aza miteny mafy aloha ndry sao hanaitra an-drabaofinareo eo. Dia hidio tsara koa io varavarana io sao hisy handre eo ny resatsika. Maninona? Fa nahoana no hidiana ny varavarana? Hidio e! Io ary ho ataoko midanadana mihitsy hivoahanao ny efitranoko. Lasa ianao fa tsy te hahita ny tavanao akory aho na dia iray segondra aza. Sady mbola tsy novalianao koa ange ny fanontaniako teo e! Inona hoa no ataonao aty dia ahoana koa ny fomba nidiranao tato? Moramora hoa fa inona ary ity mitabataba ity? Manina andriaka izy ary piso a! Tsy mandry mihitsy ny saiko mieritreritra an-dry dia naleoko mihitsy nankaty. Hum, ataoko adala ity ianao ka ho tezitra. Hitanao tsara angamba io varavarana nidiranao io an! Lasa ianao mivoaka fa na ny mijery anao aza marikoriko ahy. Tsapako akia ny hadisoako ry piso a! Tena nanenina tamin'ny vavako aho ry Mathiasy a! Dia maninona? Efa zatra an-dry ka manjary tsy mahazo aina mihitsy raha vao tsy eo an-dry. Tena mila an-dry aho akia. Mathiasy ô, tiako anie ndry ity e. Eh, ary aza mikasikasika mihitsy sao hitsoko vonjeo eo an. Kanto ery ange ndry ato anatin'ity akanjo mandry somary manify ity e. Mbay! Ny anjeliny tsy hitako marina. Mbay hoa fa aza mikitikitika ry le adala be ity aza. Avia akia fa inona ary ity mitsaotsaoka ity a. Za anie tsy hanaikitra an-dry akory e. Manisa telo aho fa raha tsy mivoaka ao anatin'izay ianao dia ho tsofiko ity sifflet ity a! Isa a! Inona ary ity ataon-dry ity? Hizara fitiavana anie no alehako aty fa tsy hamono an-dry akory e! Alamino aho pisy fa inona ary ity a! Telo! Zany ny ity! Ay! Ay! Maty aho! Ay! Aleo atao amin-kery koa tony fa ohatran'ny sarotra jonoana! Fa inona ity ataonao Mika? Eh, eh! Arao moramora fotsiny izay lazaiko mba tsy ho sarotra ity zavatra ity a! Tandremo ny mikikika eo. Antsy maranitra be nge ity an-tanako ity e! Jereo! Ah, dia efa mampitandrina anao aho izay. Hay hanaiky ihany e! Tena mbola reraka be daholo ny vatako manontolo. Marary avokoa ny tenako rehetra. Tsy hiarina eto am-pandriana eto mihitsy aho na dia hiantso azy mama ka. Matahotra koa aho sao ho tsikariny ireny mangamangana amin'ny vatako ireny. Tsy vitan'izay naolan'ilay tsy vanona iny aho fa sady novonoiny sy nokendainy koa. Mbola voambana antsy. Fahoriana ho ahy na dia ny mivezivezy ato an-trano ato fotsiny aza. Tsy hivoaka ato an'efitra ato intsony aho ka. Aleoko mihidy ato fa menatra. Vao miserana fotsiny aho dia toa maneso ahy daholo ny manodidina rehetra. Tsy zakako intsony izao ka. Te ho faty aho. Aleoko maty fa toa mangidy amiko loatra ity fiainako ity. Hiantso an'i Mahery mihitsy aho aloha ka. Izy izao no mety hahay hampitony ny fahoriako. Enga anie mba hanaiky hankaty an-trano izy androany. Allô? Mahery? Ie, manahoana Mathias? Misy vaovao angaha any an-tanàna any? Mahery a, mba tongava lesy aty an-trano izao tolakandro izao raha malalaka elah a. Fa ahoana? Misy olana angaha? Tsy dia izany loatra ka. Misy zavatra important be horesahako amin'lah fa tongava mihitsy aty raha mety. Izany ve? Te ho any aminao aho ry Mathias fa. Tongava moa e! Lelafiko ny faladianao. Tena mila anao aho matoa miangavy ohatr'izao. Fa angaha moa mbola tsy fantatrao ry Mathias fa efa tsy any Mantasoa intsony ange za e! An! Fa aiza ianao? Efa ato anaty taxi-brousse aty Manjakandriana aho izao fa handeha hody any Mananjary. Afaka adiny roa eo eo angamba dia hanainga ity fiara ity raha ela indrindra. Hay nisy an'izany, tena n'inona ianao no tsy mba nilaza tamiko akory. Ka efa fantatry ny rainao anie izao diako izao e! Heveriko fa efa nampitainy taminao izany. Dia rahoviana izany ianao no hiverina? Mbola tsy fantatro aloha e! Nefa azoko inoana fa mety tsy ho tafaverina intsony mihitsy aho. Mikasa ny hanorim-ponenana any Mananjary amin'izay aho mantsy. Mety hoe. Fa dia nahoana kosa Mahery a? Nahoana no avelanao irery ato anatin'izao fahoriana lalina iainako izao? Ianao irery sisa no nametrahako ny fara-fanantenako. Ianao no hany fanafody andrandraiko hanasitrana ny ratrako rehetra. Ianao no fara-hery noheveriko hamboaran'izao fahareseko izao. Nefa mbola mandositra ahy ihany koa. Ny tananao sisa nandrasako hisintona ato anatin'izao hirifiry lalina mandifotra ahy izao. Tsy misy n'iza n'iza antenaiko intsony raha handao ahy koa ianao. Tsy misy antony hivelomako intsony koa raha ianao nataoko andry ankinana aza mahasahy manilika ahy. Aleoko maty raha ianao ilay tokana mba tena tia ahy tsy ho hitako intsony mandrakizay. Andriamanitra ô, mifona aminao aho raha handray an'izao fanapahan-kevitra izao. Tsy fidiny ho ahy izao fa mafaitra loatra izao kapoaka asaina sotroiko izao. Tsy misy afa-tsy ny fahafatesana sisa no afaka hampitony ny fahoriako. Izy sisa no azoko hamaharana rehefa nandao ahy daholo izay nitokisako rehetra. Fantatro fa tsy mety izao ataoko izao nefa Miala tsiny aho satria ity ihany ny lalana hitondra ho any amin'ny fitoniana. Angoniko ny heriko. Arotsako ato daholo ireto fanafody ireto. Afaka ora iray ity dia mahafaty hoy mama. Raha vao atao mihoatra amin'ny fatra tokony ho izy. Tonga dia atambatro ato daholo ireto pile telo ireto mba hampahery azy tsara. Tsisy tokony hahasakana ahy intsony satria tsisy afa-tsy izaho sy mama no ato. Efa nidiko avy ao anatiny koa ny varavarana sao hisy olona hitady ahy tampoka avy eo. Raha i mama indray, tsy hahasokatra an'io mihitsy izy na dia fantany aza ny manjo ahy ato. Ny miarina eo am-pandriana aza manahirana azy. Aa, eo amin'izay sotroina ity fa ela loatra ka. Hum! Mangidy be koa izy izany. Hay, ohatr'izany mihitsy angamba ilay atao hoe taingina. Hum! Amin'ny dimy ora katroka izao. Izany hoe amin'ny enina ora katroka izany no hifarana tanteraka ny tantarako sy ny fahoriako rehetra. Hum! Hitsahatra tanteraka ny fitepon'ny foko ary hijanona tsy hikoriana intsony koa ny rako. Ary aleo amin'izay asisika etsy am-baravarana etsy ity taratasy ity mba ho hitan'izay mitady eo fa efa nandao ny tany tamin'ny enina ora tsy diso Matiasy sy ny fahoriany. Ay! Ay! Fanina be sahady aho. Mihodinkodina be tampoka teo ny manodidina ahy rehetra. Manjavozavo be koa ny masoko. Maty aho! Nisy zavatra nahazo an'io Mathias io mihitsy fa ezahana afenina amiko. Tsy mandehandeha ho azy mihitsy izao fihetsiny izao fa ao raha. Efa hatramin'ny maraina izy izao no nidiboka ao amin'ny efitranony ao. Mbola tsy nahita azy nivoaka tao mihitsy nefa aho. Ny andro ity efa hariva ihany. Ah, ity fanafodiko ity izao tokony ho karakaraina nefa loza midongizina ao an'efitranony ao. Amin'io na antsoina aza dia tsy mamaly fa mamono sofina fotsiny. Dia hiandry azy eto ve izany ireto fanafody ireto vao amboarina? Marina tsy ho taraiky be raha hiandry ny sitrapony iny eto. Ny amin'ny 5000 ary ity efa mahery iray minitra sahady. Oay. Ary toa tsy misy afa-tsy pile iray sisa ity. Fa ahoana ary? Za ve no diso tadidy sa? Tena mbola nisy efatra ohatran'ity mihitsy fa tsy diso mihitsy ny fitadidiako ka. Ry lanitro ô, dia nankaiza fotsiny tato izany ny anankitelo? Andriamanitra ô, aza hitako ka. Matiasy a! Matiasy! Dia sanatria ka nanao tao foana tato ve Matiasy e? Enga anie ka ho diso ny eritreritro. Hay, dia inona re no ataoko ry Tompo ô? Za ity tsy afaka ho aiza akory fa miraikitra eto am-pandriana eto. Hum. Aleo miezaka mitsangana ihany aloha dia manara-drindrina moramora fa aza hita ka nahavoa irery tato tokoa io zanako io. Matiasy a! Matiasy! Aty ihany ve ndry e? Tena tsisy mamaly. Ao hoe ho tsokolovoka eto amin'ity lavaka lakile ity. Andriamanitro ô! Tena io mivalapatra eo ampovoan-trano io Matiasy! Hay, mivoaka faharoa vava fotsifotsy koa anie izany vavany izany e! Matiasy a! Matiasy hoa! Maheno avy ianao e! Inona re ty nataonao e? Hay, inona re no ataoko e? Za ty tsy manan-kery hanokafana an'ity varavarana ity akory. Oay! Misy taratasy misisika eo ambony eo. Ao hoe vakiana. Veloma mandrakizay. Efa nandao ny tany tamin'ny enina ora hariva teo Matiasy ny fahoriana. Andray re ry sombin'aiko e. Ndeha hiantso an'i Mahery haingana aloha ka. Nefa mba hisy fahana koa ve izao ilay finday ao e? Hay! Tena fanina! Andriamanitra ô, ampio aho! Mahery a! Ahoana akia rahavako? Fihino mafy ao an-tratranao aho. Te hahare farany fidoboky ny fonao aho alohan'ny tsy handrenesako azy intsony. Aza miteny an'izany akia sombinaiko a! Efa anao ny foko ary tsy misy antony hety am-po intsony ankoatra anao irery ihany mandrakizay. Mahery a! Te hanoroka ny molotrao koa aho. Avelao aho hanoroka azy farany raha sitrakao. Izay. Andeha amin'izay aho Mahery a! Tsia ry Mathiasy a! Tsy mandeha izany ianao. Veloma Mahery. Mathiasy a! Mijanòna moa ry Mathiasy a! Mathiasy hoa! Tiako anie ianao e! Oay! Tena nanofy aho kay! Resy tory tato ihany aho nefa andro mbola mazava be ity. Efa hanainga kosa kay ity taxi-brousse tiako. Efa ela koa izay nijanonana teto izay ka. Ny famantaran'orako ary ity efa manondro amin'ny 5 10. Inona koa izany? Hay, misy sms tonga ity. Ohatran'ny tsy vaovao amiko ange izany numéro izany e! Tongava haingana aty an-trano fa namono tena tao an'efitranony tao Mathiasy. Tsy misy na inona na inona azoko atao fa miandry ny fahatongavanao aho. Aza atao dilan'ny amin'ny enina ora katroka ny fahatongavanao sao tara loatra ka tsy hahatratry ny aina. Maninona tsara? Namono tena hoe Mathiasy? Ao hoe averiko vakiana tsara. Tena tena tsy atao dilan'ny amin'ny enina katroka izany ny fahatongavako any. Tena ilay fanafodin-dRalisy tao izany no nalain'i Mathiasy raha azoko tsara a! Andriamanitra ô! Loza inona re ity hitako ity e! Fa dia nahoana loatra re ry Mathiasy a! Tsy avelako ho faty izany kosa ianao ka! Tsy maintsy hamonjy anao aho na dia kilometatra maro aza manasaraka antsika. Amin'ny 5:11 minitra izao. Tsy maintsy tonga any aho alohan'ny amin'ny enina e, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Sofera! Tsy handeha indray aho fa ajanony aloha e! Tena, tena mitady ho reraka sahady aho izany. Andriamanitra ô! Omeo hery aho fa mbola lavitra dia lavitra ny lalako. Mbola tsy nahavita ampahefa-dalana akory aho nefa efa amin'ny 25 minitra sahady izao. Tena tsy maintsy manao izay fara heriko aho ka. Tsy ho faty izany ianao ry Mathiasy a! Tsy ho faty izany ianao raha mbola mahery koa ny mahery e! Eto lesy ny tena ilana an'lah ry mahery a! Eto no anaporofoana hoe mahery marina lah sa tsia? Aleo rangahy tonga dia manitsy aty anaty alakinenina aty a! Taraiky be raha mbola hanaraka an'iny arabe iny ka! Fa mankaiza koa ary izany lalako izany e? Mba marina raha mankany an-tanàna ity lalan-kely arahako ity. Andriamanitra ô! Dia sanatria mbola diso lalana koa ve za? Ity vao tena loza marina. Aleo maka aina kely mihitsy aloha ka. Efa tena reraka koa aho sady sempotra mafy. Tsy ampy 20 minitra intsony ange ny fotoana ananako e! Nefa mbola diso lalana indray koa aho. Efa amin'ny enina latsaka fahatelony koa tamin'izaho nijery lera farany teo. Tena raha azoko atao ny nampijanona an'ity ory ity an! Tena efa nataoko mihitsy. Izaho mihitsy koa no tena adala e! Tsy hitako izay tsy niantsoana dokotera avy hatrany teo fa eny e! Na dia hoe olona afaka hitondra an'i Mathias any amin'ny hopitaly fotsiny aza. Izaho koa aza moa nentin'ny fahatairana dia avy dia nikoropaka ko. Aleo izay mihitsy no atao e! Aiza moa ny findaiko teo? Hay le ty e! Fa nankaiza koa ary ilay telefaonina tato anaty paosiko tato e? Dia sanatria koa ve ka latsaka tamin'izany hazakazaka teo ve? Loza iray, loza roa ity vao tena ratsy. Aleo tohizana ihany ny dia fa taraiky eto ihany no farany e. Atao aloha izay hiverenana amin'ilay arabe sao very aty anaty ala aty ka. Tsy mijanona mihitsy aloha fa tena mbola lavitra izany lalako izany. Na dia ela hampitsonika aza izany izany hafanana izany dia aleo tohizana foana ny hazakazaka ka. Tena miraradraraka mihitsy ny hatsembohako izany marina. Manoatra an'ireny loharano ireny mihitsy ny fipatrapatrana. Ny akanjoko aza tena efa kaotra tanteraka. Mba ambarina raha reko intsony izany harerahana izany fa ny tebiteby sy ny fitaintainana izao no tsapako. Efa mifery tokoa ary aloha izao e! Aty amiko tokoa moa tsy misy n'inon'inona ho jerena intsony. Aleo rangahy manontany lerany ity rangahy mitondra bisikileta ity a! Eh! Amin'ny firy kay izao azafady? Latsaka dimy ny amin'ny enina. Aha! Amin'ny enina latsaka dimy? Andriamanitra ô! Lasa fa misaotra anao ramose a! Dimy minitra sisa ny fotoana ananako izany. Ny lalana anefa ity mbola lavitra be. Mbola mamakivaky an'ireto tendrombohitra be anankiroa ireto vao tonga any an-tanàna. Dia ho sanatria ve ka tsy ho tratrako intsony ny anao ry Mathias e? Dia sanatria ka vatana mangatsiaka ve sisa ny vataniko any? Aa kosa e! Tsy ho faty izany ianao rahavako a! Tsy maintsy tonga any alohan'ny amin'ny enina aho na dia nandaniako ny aiko rehetra ary. Oay! Manambana ho avy koa ange izany orana izany e! Jereo raha tsy efa mandrahona mainty be sahady ery atsimo ery. Tsisy mijanona izany rangahy eto a! N'inonkedona na inonketra, tsisy mijanona izany eto. Tsy maintsy mankany amin'i Mathias aho, na hisy varatra hilatsaka aza eo. Lery manangasanga be kosa ny vavahadin-dry zareo ka. Herezo lesy ry Mahery fa kely sisa. Angony sy atambaro ny herin'ny lahy rehetra fa hanatratra an'ity iray minitra farany ity. Tsy ahalalana havizanana intsony ity fa na segondra aza vidiana lafo. Raha mba nisy nivarotra fotoana tokoa mantsy an! Angamba efa nividy be dia be mihitsy aho na ohatrinona na ohatrinona sandany iray minitra. Raha azoko natao koa moa izany, nanembona kely tamin'ny fotoana sisa ivelomako mba homena an'i Mathias dia efa ela izany no nataoko a! Saingy na misy an'izany na tsy misy an'izany, tsy maintsy voarombaka eo am-bavahadin'ny fahafatesana ianao androany e! Kay! Tafintohina marina! Maty alohaliko! Kay! Kay! Maharary ahy mafy izany lohaliko izany! Tena folaka mihitsy angamba izy izany ka! Fa na mitsangana eto ary toa tsy ho vitako intsony! Ity vao tena atambo! Andriamanitra ô! Ampio aho fa tena tsy vitako intsony ity! Loza ity fa izay maneho izay ny lakolosy amin'ny 6000. Tsia kosa e! Dia dia ho faty koa ve izany ianao ry Mathias? Tsy ekeko kosa izany ka! Tsy rariny e! Mathias a! Maheno ahy ve ianao e? Mathias e! Voay ty varavarana ity! Mathias hoa! Ohatrizay koa ty adalako marina. Iza tsony koa moa ny hamaly ahy eo e! Mathias aza moa efa maty efa folo minitra izay. Efa amin'ny enina sy 11 minitra izao. Tara loatra ny fahatongavako. Mifona rahavako a! Mifona aho fa tsy nahavita nanavotra anao akory. Fa nanao izay azoko natao ihany aho saingy indrisy e! Izay tokoa angamba ny lahatra. Andeha amin'izay aho ka. Andeha ary izay vao tena tsy hiverina eto intsony mandrakizay. Tsy hiditra ao an'efitranony ao akory aho fa tsy ho zakako ny mahita ny vata mangatsiakany. Tsy zakako ny hahita azy efa mangatsiaka sy tsy misy fofon'aina intsony. Veloma mandrakizay anao rahavako. Oadray! Toa misokatra anie ity varavarana ity izany e! Tena misokatra mihitsy ity ka! Angaha moa tsy hoe mihidy avy any anatiny indray ity e? Andraso eo e! Oadray! Toa tsy misy n'inon'inona akory ato. Fa nankaiza ary Mathias? Dia nankaiza izany izy? Sa any an'efitra hafa any ve? Andraso mihitsy aloha jerena atsy an'efitra Ralisy atsy fa tsy mazava izao ka! Madama a! Ho ary Madame Lisy a! Midira fa tsy mihidy io e! Aza mba mifanao sangy ratsy mihitsy isika Ralisy a! Adray! Fa inona koa ty mahazo anao ry Mahery a! Fa mifanao sangy ratsy ahoana fa tsy azoko? Lazainao fa namono tena tato Mathias nefa ao aza tsy misy n'inon'inona akory. Za aza mba atao an'izany mihitsy fa tsy tiako a! Mba fantatrao moa ny nahazo ahy raha vao naray an'iny hafatra nalefanao iny e? Tsy nisangy taminao aho ry Mahery fa marina no lazaiko a! Ka, ka hazavao amiko ary e! Aiza Mathias no tsy hitako ao an'efitranony ao akory. Lazainao koa fa hoe mihidy avy any anatiny ny efitranony nefa. Tsy nandainga taminao mihitsy aho hoa fa namono tena tokoa Mathias. Efa saika maty tokoa izy raha tsy voavonjy tamin'ny fotoana farany. Misaotra an'Andriamanitra fa tonga tampoka avy any Iarivo izao Zora iny. Izy no nanao izay namahana ny varavarana sy nitondra azy any amin'ny hopitaly avy hatrany. Dia izay no antony ry Mahery a! Izao no hevitra hitako farany rehefa nahatsapa ho irery loatra aho. Ka tsy tokony nanao an'izany mihitsy ange ndry na dia izany aza e! Mba fantatry ndry moa ny zavatra niseho teto raha sanatria ka tontosa tokoa ny fikasan-dry iny e! Tsy noeritreretin-dry akory ve ny mety ho fahorian'i madama raha maty teo ndry? Eny e, afaka manome tsiny ahy daholo nareo fa tsy maninona. Tsy misy afa-tsy izay koa ny sisa azonareo atao. Tsy hoe manome tsiny an-dry aho ry Mathias a! Mampatsiahy an-dry ny voka-dratsiny fotsiny aho mba hitandreman-dry amin'ny sisa. Fantatro izany ka. Tsy hamerina ohatr'ireny intsony aho fa aza manahy. Mbola tsy anjarako koa ny ho faty matoa aho mbola avotra soamatsara ohatr'izao. Fa miaiky ny herim-pony lahy ity aho aloha e. Tena mahery araka ny anaran'ny lahy marina ialahy fa tsy lainga. Mahery tokoa angamba saingy tsy nahavonjy anao akory e. Na dia nisy koa aza ny herim-po. Herim-po very maina fotsiny izany satria tsy misy akony amin'izao fahavelomanao izao akory e. Tsia kosa e. Aza miteny an'izany elah. Fa zava-dehibe anie ny vitan'lah tamiko e. Nanao vy very nen'lah mihitsy elah mba hamonjena ahy. Tohina kely foana ny foko isaky ny mieritreritra ny zava-bitan'lah ahy. Fa izao ry Mathias a. Misy fanamby iray ataoko amin-dreo koa alohan'ny handehanako. Izany ve? Hoe ahoana lesy? Manome toky an-dry aho fa tsy maintsy ataoko izay hampiverina amin'ny laoniny ny fiarahanareo sy Mika. Tsy maintsy ho teneniko mafy koa Mika mba hiova amin'iny toetrany iny e! Mino koa aho fa hanome lesona ho azy ny fandrenesana an'izao mahazo an-dry izao. Raha tsy milamina tanteraka ny anareo, tsy hiverina amin'ny Mananjary mihitsy aho. Hanampy an-dry aho fa aza matahotra e! Hum, misaotra fa efa milamina ny aminay ka. Hum, efa niverina izy. Ary efa tsapako koa izao fa tena tia ahy marina izy fa tsy araka ny niheverako azy. Hum. Hay kosa! Tsara izany rehefa tonga saina ihany lery ka. Hamerina ny voady sy fanekena vaovao indray izay rehefa mivoaka ato amin'ny hopitaly aho. Fa aiza ihany ilay olon-tian-dry ry Mathiasy a? Efa mahery Dimy ange zao ny amin'ny roa nefa mbola tsy tazana ihany lery e! Efa ho avy lesy izy fa aza maika a! Raha ny sitrapoko aloha dia efa tany anaty taxi-brousse mihitsy aho ohatr'izao e! Saingy ndry moa niangavy ny hanatrehako an'izao fotoananareo izao dia tsy maintsy nijanona aho. Efa ho avy hoa izy fa mahandrasa kely. Sady mba te hahita an'izany fiovan-dRamika izany koa aho androany. Ohatran'ny tsy mampino ahy mihitsy a! Mahery a! Andao aloha hikisaka kely etsy amin'ny chalet etsy fa mafana loatra eto ka. Eny isika miandry azy. Eny ary e! Atao anie ny sitraponao ry mpanjakavavy Mathiasy a! Ny tena marina koa ange dia efa miandry ao izy fa mba be suspense fotsiny aho e! Aza mba mifanao an'izany kosa ry Mathiasy a! Mahita atao mihitsy ndry ity ka! Dia vitao haingana ary ny resakareo fa mbola maika ho any Manjakandriana aho avy eo e! Sao ho hariva be mantsy ka tsy hahatratra taxi-brousse intsony. Mipetraha amin'izay ary e! Eto anoloako eto mipetraka. Ohatry. Ato ary anie tsy misy olona akory e! Ary aiza koa izay mika ato? Fa isika izany biby aminao? Tena tsy azoko mihitsy koa ity ataon-dry ity ka! Ho hitan'lahy eo foana hoa izy fa mahandrasa kely fotsiny. Izao aloha, petraha fa hiresaka isika. Eny indray ariko. Eto ary ny resakao fa mihaino aho e! Mahery a! Tadidinao ve ilay hariva niarahantsika teny amin'ny barazy, tapa-bolana lasa izay? Mba marina raha mahatadidy an'izany aho a! Fa nisy inona tamin'izany e? Tsy tadidinao sahady ve? Nipetraka teo amoron-drano nefa isika. Somary nanerikerika ny andro tamin'izay dia nitapify tao ambany sandrinao aho. Tsy haiko izay nitranga fa. Ah! Oka, oka fa tsaroako. Tsaroanao ve? Andro alarobia ohatr'izao mihitsy iny. Mathias a, raha sitrakao a, dia aza fohazina intsony izany tantara izany. Efa nongotako tao anatin'ny lasako io daty io ka. Mahery a, tiako raha averinao tononina amiko eto ilay teny izay nampiova ny fifandraisantsika nanomboka tamin'iny hariva iny. Eny e, tia anao tokoa aho tamin'izany saingy. Mahery a, dia ho tara loatra ve raha izao aho vao hanonona ny eny ho setriny? Mathias a! Fa angaha moa ianao. Eny ry Mahery a! Tia anao koa aho. Tia ahy? Eny e! Mety tia ahy ihany ianao, nefa. Aza tovanana nefa izany kosa ry Mahery a! Tia anao aho dia ampy izay. Dia ahoana ny olon-tianao nefa e? Angaha moa tsy hoe. Ilay olon-tiako ve? Ie. Aza manontany azy intsony elah fa efa eto akaikiko ito anie izy e! Le nanavotra ahy rehefa nilavo lefona sy nitonon-tena ho resy aho. Efa eto anoloako eto izao ilay hery nandrasako mba ho amboaran'ny fahareseko tamin'izany. Mahery ah! Fa maninona ianao no tsy mamaly ahy mihitsy? Mbola miandry an'izay teny aloaky ny molotrao anie aho e! Mathias ah! Sambatra tokoa aho raha ho raisinao ho amboaranao ihany ilay fitiavana efa saika nakipiko tsy hihiratra intsony. Sambatra aho raha ho raisinao ihany koa ilay Amboaram-pitiavana efa saika nojinjaiko tsy hitsiry intsony mandrakizay. Vonona ny ho amboaranao mandrakizay ny foko ry Mahery ah. Mifalia fa efa resinao tanteraka aho. Tsy manana amboara atolotra afa-tsy ny fony feno fitiavana ny olon-dresim-pitia toa ahy. Tsy manan-katolotra afa-tsy ny foko ary tiako aho. Atolotro izy androany mba ho amboaranao satria efa resinao koa aho. Misaotra rahavako. Narahanao teto amin'ny Radio Madagasikara teo. Tantara indray miaina, mitondra ny lohateny hoe Amboaran'ny resy. Nosoratan'i Lota Rafalimanana. Ireo mpilalao, Louise, Sylvia, Alain ary Jacquies. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa.